Ao fa tamy eny moa. Dia manakory aby tsika tompoko. Eh eh. Dia eto amin'ity toerana ity moa izany tsika tompoko amin'izao fotoana izao eto Soatanàna no misy azy a. Ary toerana hafa kely izy ity. Manontany anao aho re tompoko, inona angaha ity toerana ity e? Inona no ataonareo eto e? Mamaky vato izay ny eto. Vato anaovana ny valan'omby entina anaovana ny fanohanana ny 17 septambra sy ny fikarakarana ny omby firaisana rehetrarehetra. Ary tena vato mafy mihitsy ny fahitako azy izany tompoko a! Vato tena dia atao tanana daholo ve izao zavatra rehetra ataonareo izao? Tena atao tanana daholo io ary ny vato a dia tena vato fodiana mihitsy izany hoe tena vato mafy be no tena ilaina anaovana an'le vala. Humm. Dia misy firy lahy re nareo tompoko manao an'izao za asa zao amin'izao fotoana zao eto? Ah, eto amin'ity carrière ity zao zay a, efa-dahy zay ny eto, fa ny mpikambana ao anatin'ny mpanao vato a, misy 16 zay. Kay. Eh, eh. Anao zany radada zao eto anilako eto, iza moa ny anaranao tompoko? Razainjafy Florent. Eh, eh. Dia efa mpanao vato koa zany? Eny tompoko. Kay. Dia reto zany le zavatra vitanareo zany reto a? Eny tompoko. Dia firy zao ny dimension-n'izy ireo tompoko? Firy ny habeny, firy ny lavany? Vingt-cinq ny habeny de ny sakany vingt centimètres de ny épaisseur-ny quinze. Ay! Eny tompoko. Dia mahita koa ohatra misy lavalava aty io zao izy io eo. Io ohatran'ny lavalava fisapisaka io, manao akory koa ny habeny io tompoko? Vato lava fisaka zao a soixante centimètres ny sakany de ny lavany quatre-vingt-dix centimètres de ny épaisseur-ny a dix. Kay! Eny tompoko. De mieritreritra firy eo zao no mety ho vitanareo eto amin'ity carrière ity tompoko? Mety mahavita firy eo zao ny malaosy le io le fisapisaka io? Eo amin'ny 3000 izao ny vato enjehina eto miaraka an'io vato fisaka io. Hoe? Ah! Dia hikipaka zany ireto vato hita atsy ireto fa izao sa? Ah! 3000? Dia mety hikipaka ireo vato hita zao aloha. Ah! Dia ho tahin'Andriamanitra re tompoko e! Raha tany an-dafy manko izao no nanao an'itony efa nataony tamin'ny lamine fa dia aty aty Soatanàna marina dia ny mpiasan'Andriamanitra mihitsy no ampiasain'Andriamanitra mivantana. Ah dia variana maisina ary resy lahatra anay tompoko eh eh. Dia manahoana ny fotoana anaovanareo isan'andro ve sa isaky ny roa andro sa isaky ny inona no anaovanareo izao asa izao? Isan'andro isan'andro izany izay dia eto fa ny alarobia izany asa iraisana izany dia miaraka any daholo izay mpanao vato rehetra. Kay! Eny tompoko. Dia ity izany izao carrière anankiray. Ity izao carrière raika. Dia misy carrière hafa koa ve? Misy raika, misy telo izany ambadimbadika any. Kay! Eny. Dia samy ohatran'izao daholo ihany no ataon'izy ireo any? Eny tompoko. Kay! Eny e tompoko. Aha. Eh eh. Dia mba tohizo ihany sady jerena ilay famakiana an'ilay izy manko. Amin'izao fotoana izao moa izany tompoko dia eo am-perinasa mihitsy ny mpanompon'Andriamanitra manao azy. Hitanareo amin'izao fa araka ny fiteny izay moa tsy kilalaon-jaza. Zao, zao hitantsika zao tompoko, no hezaka atao aty an-tobin'i Jehovah hampandrosoana ny fanjakan'Andriamanitra. Amin'izao fotoana izao ianao tompoko mamaky an'ireo, inona izany no ataonao izao? Inona, hamaky hazo anankiroa sa inona no atao izao tompoko? Silahana anankiroa ity dia tao-malao amin'izay ny avy ato. Kay! Refesina 25 ny ato, dia 20 ny 20 ny sakany, dia 25 ny lavany. Kay! Misaotra tompoko! Misaotra tompoko. Dia raha raha tsika mahita izao tompoko no asa eto amin'ny carrière anaovana ny vato atao amin'ny valan'omby ny fifohazana. Zao hitantsika izao. Asa tsika zanak'isoa tanàna aty am-pielezana aty ivelany aty raha mahita an'izao. Manakory ny eritreritra antsika mahita an'izao. Tsy mba misy fo mieritreritra ve amin'ny fanjakan'Andriamanitra aty an-toby antsika? Zaho tompoko, zaho izy zao. Misy any vato 3000 ozy le da radada teo no kasaina tsy maintsy atao amin'izany. Zao vato hitantsika zao a mety hikipaka daholo zao. Zao. Ao voleo amizao aloha. Avoleo amizao aloha fa tairo loatra jereo malaka ny an'ny tain'ny tety tao ay. Asa omaly hariva anay nandalo tao. Nandalo tao anay dia naka. Ambatofotsy? Eh. Ambatarabailala? Eh. Henjana ihany io fa raha tapaka tao kosa io a. Ahaha. Io dada fa fa raha tapaka io dia tena mirofoda tena raha atahorako be io. Tena marina. Ndra ambany ao ny maty ny ambany ao. Ka nadio fa ny olona no atahorana. Ny olona no atahorana. Eh. Eto fa zay managetraka an'ity a. Mikapoka lamasy amin'iny. Mbola sintoniny io. Sintoniny moaka aty ambany aty. Eh. Mahay ava io. Amin'le mandrezaka io. Zay no atahorana. Ianao manjera lamasy iny a. Vita ny anao dada. Tao silaka. Tena tapaka. Eto 8 kilao misintona anao mirorona makaty. Sanatria aza misy. Hoe ianao manjera iny lasa izy hoentiny manaraka any. Ty azy ty moa zany no araka lazain'i dada Randriamananjara hozy mahay taloha zany ro vita ao zany zay zany ro izy. Ka tsy maintsy zay io ka. Eh satria ny nivoarana azy ela be loatra ka. Dia maninona hoe ah zao ohatra zany hoe moa zany hoe ny tena izy zany a 3000 miaraka amin'ny vato fisaka. Zay zany Isan'olona, isaky ny groupe. Isa groupe. Eh. Agnefa mahazato. Dia hoy dada Randriamananjara hoe ah ny asa ny akabe fa na dia ohatra 5000 ary ny omenareo tsy maninona mihitsy dia vitanareo eo. Dia hoe le mivatara-belala iny moa hitako tena taraiky io. Taraiky be. Taraiky io. Dada Ramahefa koa ke nandalo tao moa? Aiza ka io? Atao be loha hena ato. Mandeha ma Ao amin'ny barazy ato. makany a Amin'ny barazy. Eh. Makany Sao aloha dia mba zao moramora. Mafy be. Mafimafy. Aya. Ao, lasa zao, ao, alefa, ao, alefa Asio amizao. Fahano zao. Ay. Fandraro zirao anivo. Zay. Hum, tsara mihitsy ny teny. Zay hitantsika zay tompoko ny namakiana an'le vato hitantsika amizay. Mahasolo dynamite ny apostoly eto Soatanàna tompoko. Anjarantsika aty am-pielezana ny mandinika. Misaotra tompoko.